Amin'izay vaovao ny fahasalamana izay ihany no anizantsika ny vaovao izao alina izao. Ao anatin'ny fankalazana ny fampinonoan-dreny na ny allaitement maternel dia nahazo ny label hopitaly sakaizan'ny zaza ny Marie Stopes Madagascar ka tetsy Avaradoha no nanatanterahana ny lanonana ny maraina teo. Claudia Rasoloson sy Mamy Rasoanaivo. Matoa ny hopitaly iray voasafidy ho sakaizan'ny zaza dia noho ny fampiharany ny politikan'ny fampinonoan-dreny. Raha toa ka efa nosalorana izany anarana hopitaly sakaizan'ny zaza izany etsy amin'ny Marie Stopes Avaradoha ny taona 2004 dia mbola nahazo izany ity toerana fantatra amin'ny fikarakarana ny reny sy ny zaza ity ny maraina teo, antsoina amin'ny teny vahiny hoe relabellisation. Fitondram-paritra fahasalamam-bahoaka eto Analamanga, ny Minisiteran'ny Fahasalamam-bahoaka dia mankasitraka indrindra ny Maternité Marie Stopes Madagascar amin'izao toerana mahafinaritra sy ara-dalàna izao. Araka ny efa notatsiahivantsika tamin'ny taona 2004, 2004 no efa sakaizan'ny zaza izao toerana izao. Voalaza fa ny fahafenoan'ireo fepetra 10 takiana no nahatonga izany. Dehibe mihitsy ny fampinonoan-dreny noho ny antony anankitelo. Voalohany indrindra aloha izany dia efa aliment complet ny nono. Donc izany amin'ny développement, azafady moa izany fa ataoko mifangarongaro ihany, développement psychomoteur an'ilay zaza izany feno kokoa raha mampiasa raha mampinono ny reny. Dia ny faharoa, resaka économique ihany koa, resaka économie ihany koa, économiquement parlant zany mba tsy mividy solon-dronono na vovo-dronono ny reny fa afaka mahazo an'iny, na ihany koa hoe satria tsy manome sakafo hafa izy dia kely zany ilay risque hoe idiran'ny microbe ilay zaza, dia kely ny risque hoe mbola hividy fanafody hitondra zaza marary sy ohatran'izany izy. Ny fahatelo, raha ohatra tena manao allaitement exclusif ny reny hatramin'ny faha-enim-bolana dia efa dia mahasolo fanabeazan'aizana ihany koa ireny. Vao teraka moa ny vehivavy iray dia asaina mampinono mba hampiakatra vetivety ny nono ary nanamafy ny maha zava-dehibe izany fampinonoana izany ireo reny teny an-toerana. Angamba tsy tiako omena nono hafa izy ankoatrako ny nonoko. Inona ny anton'izay? Tsy haiko hoe inona ny antony fa tiako fotsiny. Fa ndry zany dia sady miasa izany ndry no mitaiza? Amin'izao aloha tsy miasa mandritry ny herintaona fa mivarotra izay. Dia hatreto ampy tsara ny nono sa hoe Ampy. Dia inona ny hoe sakafo hohaninao izany mba hoe mba hampitombo tsara ny nononao mba ho ampy tsara ny zaza hatramin'ny faha enim-bolana eo? Mihinana rony fotsiny, sakafo be rony, izay fotsiny. Marihana fa 800 isan-taona eo ireo zaza izay teraka ety amin'ny Marie Stopes Avaradrano.